Efa dimy andro misesy zay no tsy nisy ainana fono ny Covid-19 raha araky ny tatitra mivoaka isan'andro teo anivon'ny manjerim-panjakana. Raha ny tatitra nivoaka androany alarobia dia tsy nisy tranga fahafatesana ho malitalata 3 Jolay. Araka izany mijanona ho 770 isan'ireo olona mady vokatry ny valinaretina Covid-19 hatramin'ny atombohan'ny valinaretina eto Madagasikara ka hatramin'izao. Olona 120 tamin'ireo 790 natao fitiliana kosa no voamarina amin'ny fomba ofisialy fa mitondra ny tsimbokaretina coronavirus ho maly raha ny tatitra hatrany. Avy eto Analamanga ny 3, 5 avy any Ambatsitra Ambony, 1 avy any Vatovavidinany ary 2 kosa avy any Itasy. Olona 4 no voalaza fa sitrana ary olona 7 amin'ireo mbola manaraka fitsaboana no ahitana fahasarotana araka ny tatitra teo anivon'ny manjerim-panjakana hatrany. Niatrika ny mpitsara mpanao famotonana alarobia ny ampahany voalohany tamin'ireo voaroiroy ao anatin'ny raharaha fikasana moa ny filoham-pirenena. Fantatra taorian'ny fiatrehana voalohan'ny mpitsara mpanao famotorana ity fa nisy ny didy fampidirana amponjavonjomaika ireo fito mianadahy no henona voalohany. Nalefa ny CFA araka izany ny 3 tamin'izy ireo ary ny Mery Atosika kosa ny 2. Nolazain'ny iray tamin'ireo mpisolo vava fa ny Manjakandriana no andefasana amponjavonjomaika ireo vehivavy anankiroa anisan'ny voaroiroy. Raha ny voalazan'ny iray tamin'ireo mpisolo vava dia fikambanana olon-dratsy sy fikonokononana famonoana filoham-pirenena no anisan'ny vesatra hiampangana azy fito mianadahy ireo. Ny ena 300 nisan'ireo mpampiranty nandray anjara amin'ny hetsika iraisam-pirenena natokana ho an'ny toe-karena mifototra amin'ny ambanivohitra na ny Fiarmada raha toka 400 izy ireo isan-taona araka ny mahazatra. Ho an'ity andian'ny 2020 ity dia nahena ny isan'ireo mpampiranty noho ny amiana ara-pahasalamana araka ny fanazavahan'ny tompona andraikitra. Tsy nasiana vidim-pidirana toy ny isan-taona ihany koa ity hetsika ity mandritra ny 5 andro mba hisariana ireo mpitsidika bebe kokoa. Anambara ny minisitra misana ny fambolena sy ny fiompiana ary ny Jona mandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny lanonam-panokafana ny Fiarmada fa manamarika ny ezaka famerenana indray ny toe-karena amin'ny laony ity hetsika ity tao aorian'ny fisian'ny fikorotanana vokatry ny valinaretina Covid-19 teto amin'ny nosy. Anisan'ny tosika amin'ny fanjakana ny sehatra mahavohitra hoy izy ny fanomezana fanampiana ara-bola na fiofanana ireo sehatra tsy miankina mba hampiroboroboana ny vokatra ao aminy. Ny tanjona ho hatrany Lucia Ranarivelo dia niatonga ny vokatra malagasy vokatra tsara kalitao indrindra manerantany ka anafatra avy eto amin'ny nosy avokoa ireo firenena rehetra.